hisasaka sahady ny taona 2023. Misaotra Andriamanitra fa mihazona antsika amin'ny fitariana sy ny fahasoavana mandrakariva Andriamanitra ary atolony aminao ny fifalian'i Jesoa ry havana. Ny bokin'ny Mpanjaka voalohany izay manko, Mpanjaka voalohany toko fahatelo, andininy faha-16 sy ny manaraka no ifampaherezana amin'ity sitrapo eto an-tranon'Andriamanitra ity. Tantara izay tsy zoviana amintsika ny amiko ity tantara ity satria miresaka manokana momba ny fahendrena nananan'i Solomona Mpanjaka. Saingy ndeha tsy aokantsika amin'ny fahendren'i Solomona loatra ity fantatsika fa ny fanahin'Andriamanitra miasa no nahatonga an'i Solomona hahay hanavaka ny marina sy ny diso. Asan'ny Fanahy Masina ao anatin'ny olona no mahatonga ny olona manana toetra mahay manavaka ny mety amin'ny tsy mety. Ny Fanahin'Andriamanitra ao anatin'ny olona no mahatonga ny olona afaka mandray fanapahan-kevitra hanao ny mety na hampanao ny mety na hitarika ny olona koa aza amin'ny fanaovana ny tsara. Asehon'ny Soratra Masina izany fa ny Fanahin'Andriamanitra niasa nanjary fahendrena tao amin'i Solomona ka nahatolagaga izay rehetra Mihaino na mifanerasera taminy tamin'ny fitondrany ny fanjakana sy ny firenena. Fa andeha kosa aloha isika hiofana manokana amin'ireto vehivavy izay miady hevitra ireto, resaka manokana momba ilay zaza, resaka manokana momba ny fitondrana ny fiainam-piankohonana ao anatin'ity tantara ity. Nisy vehivavy janga anankiroa, raha toa ka jerena ny teny janga dia ny tena mahalaza azy dia vehivavy mpivaro-tena. Vehivavy velona amin'ny fivarotan-tena. Misy karazany roa mantsy ny teny hoe janga ao amin'ny Testamenta Taloha. Dia ireo ny andiany voalohany dia ilay hita matetika any amin'ny bokin'ny Deoteronomia, na hita koa aza aty amin'ny boky karazan-tsoratra grikana. Ny hoe vehivavy janga ara-bakiteny dia ireo vehivavy izay monina ao amin'ny toeram-panompoan-tsampy. Ka mampijangajanga izay rehetra manompo sampy, io no atao hoe fijangajangana masina. Ireo an dia olona nofidina manokana mba hiteraka, satria niendrika fanompoana ny Baal, andriamanitra ny fahavokarana ny Baal, dia Baal izany izay andriamanitra ny vary, andriamanitra ny fahavokarana, dia io andriamanitra io dia mitondra ny alalan'ny fijangajangana. Ny fijangajangana masina dia mariky ny Kananita, dia rehefa manomboka izany ny fotoana fanompoana azy dia mijangajanga ny olona, dia misy vehivavy mpijangajanga eo. Fa ohatra hoe zenita no filaza azy. Fa izao misy kosa ilay tena mpijangajanga, ilay mpivaro-tena mihitsy, ary izay no resahana eto, mpivaro-tena izany ireto vehivavy mpivarotra vatana. Zava-dehibe satria izay no resaka eto amintsika. Dia nankao amin'i Solomona ireto vehivavy mpivaro-tena ireto, ary voalaza fa niteraka ilay voalohany, dia rehefa niteraka ilay voalohany, tantara izany, dia niteraka koa ny anankiray. Izy roa samy any hidy eo an-trano izay mety ho filaza satria vehivavy mpivaro-tena dia tsy miara-monina aman-dRaolona, mila voadinika any amin'ny fiaraha-monina. Mahagaga aza ny hain'i Solomona azy eto. Satria tsy dia tena mbola manan-danja loatra na ny teny na ny fijery ny mpiara-monina satria vata-bahoaka vao mpivaro-tena. Dia nihidy aman-trano izy, tsy maintsy mitoka-monina izy izany. Ary dia rehefa nihidy tao izy dia izy ireo izany niavotavotra tsy miara-monina dia maty ny anankiray nahitsy anankiray itsy, iza vavy io dia fantatsika loatra fa tsy manana anarana mpivaro-tena izany ny Baiboly. Rahaba janga ihany no tononina noho ny antony manokana. Fa very anarana amin'ny toetra ratsy ny olona ao amin'ny Soratra Masina. Tsy mitadidy anarana anarana olona ratsy loatra ny Baiboly raha tsy hoe mahala ho fampianarana angamba. Ary dia tsy mitonona akory ary ny anaran'ireto ireto vehivavy izay mpivadi-tena ireto. Fa toa iza vavy izy no tany izany. Dia rehefa tonga tamin'ny alina dia tantaraina dia nosetriny tao izy ilay ilay zanany dia maty. Ary dia teo antenatenan'ny alina teo izaho natory dia nalainy ny zanany izay maty, izany hoe mazava ho azy fa na dia tsara tsotra ary dia rehefa manontaniana hoe ahoana moa no nahafantaranao fa mibataina ilay zaza? Ianao miteny hoe teo matory, ka aiza no nahitanao hoe mibataina ilay izy dia napetrany teo amin'ny tratra, ianao ange matory e, ahoana moa no nahitanao hoe iny izy fa nifoha dia iny izy fa nivaha? Dia izy nametraka teo amin'ny tratranao. Ahoana no anaporofoanao an'izany? Tsy ianao no niteny hoe za natory iny dia nibatainy ilay izy. Zavatra hypothèse daholo. Dia nobatainy dia nifoha izy, dia napetrany teo amin'ny tratrany, dia napetrany teo amin'ny tratrany, teo amin'ny tratrany azy sy ny sisa rehetra. Dia Solomona moa tsy nanome teny kosa dia niteny ireto indray. Fa ny hafarany dia fantatsika fa hain'i Solomona ny nanavaka hoe ity marina ary ity diso. Fa ny zava-mieritreritra amin'ilay tantara efa mahalala dia ny tantara bokin'ny Testamenta Taloha. Voalohany dia izao miresaka momba ny atao hoe zanaka. Miresaka momba ny mponina izay na izay ilazana azy. Miresaka momba ny zanaka. Ilay voambolana izay ampiasain'ny Testamenta Taloha dia mampieritreritra mihitsy raha toa malala. Dia hoe rehefa natoriana izy dia voatsindriny ny zanany na notsindriny ny zanany ary maty. Ilay matoanteny izay nampiasain'ny teny hebreo, shakaf. Ny teny hoe shakaf amin'ny teny hebreo dia tsy tena hoe voatsindry fotsiny ihany fa manao izay mahasetotra. Ary indraindray aza fiteny koa amina inceste ilay teny hoe shakaf. Tsy voambolana tsotra kely izany voambolana io fa voambolana somary fanalahidy mihitsy ao amin'ny Testamenta Taloha. Ny hoe tena ity renim-pianakaviana ity, ity zavavy ity izany izay nanao izay nahasempotra an-janany, sempotra ilay zanany ary dia maty, dia tonga izy maka ny tsy an'azy tokoa ilay vehivavy anankiray. Raha toa ka mijery isika ny hevi-tenin'ilay soratra masina dia izao hoe, Miteraka fahafatesana ho an'ny zaza, miteraka fahafatesana ho an'ny olona rehefa sempotra izy. Indraindray ny ray aman-dreny, na indraindray ny renim-pianakaviana, na indraindray isika rehefa manabe dia manao izay hahasempotra ny zaza. Ary izay mihitsy no voambolan'ity Saint Augustin mazava amin'ny teny io teny io izy, miteny manao hoe indraindray ny fanabeazana ataontsika dia fanabeazana mahasempotra, fanabeazana manempotra anjanantsika, manempotra ny ankohonantsika. Indraindray mety ho misy ray aman-dreny izay mety ho mahery loatra amin'ny fomba fitondra, mahery setra loatra amin'ny fomba fitondra, indraindray diso mametraka loatra ny maha izy azy, dia sempotra ny zanany. Ary miteraka fahafatesana. Tsy amin'ny lafiny ara-bakiteny loatra fa miteraka fahafatesana tena ho an'ilay zaza mihitsy. Misy psychologue anankiray sady pédiatre antsoina hoe Françoise Dolto. Françoise Dolto dia maty tamin'ny taona 1988 izy, isan'ny ataontsika hoe psychologue nanomana ny fahazazana, fantatry ny frantsay ary miainga frantsay mihitsy ity psychologue antsoina hoe Françoise Dolto. Io Françoise Dolto. Izao moa tsy hoe inona moa ny dikany hoe mitaiza zaza? Inona moa ny dikany hoe manalehibe zaza? Inona ny dikany hoe manao izay hahatonga ny olona ho olona? Dia tsotra hozy, halehibeazonao ny zaza, ny dikany hoe manalehibe zaza dia izao, manao izay haha-olona feno azy. Manao izay hivelarany ka hananany ny fivelarana maha-olona azy, fivelaran'ny sainy, fivelaran'ny vatany, fivelaran'ny fahatahorany an'Andriamanitra. Fa indraindray raha atao malala tsy izay loatra no mitranga. Anao maizina ny varavarana tsy hivezivezy ny ankizy havana mandritra ny fotoana. Ny havako indraindray ny tena hoe ny ray aman-dreny dia manao izay hahasempotra ny ankizy amin'ny fomba fitondrana. Matetika ny havako malala satria mpitaiza fanahy dia matetika mahita fa na dia efa manan-tokantrano aza ny zaza dia matetika simba ny tokantrano ray aman-dreny. Be dia be ny tokantrano simba ny tokantranon'ny taranaka, indrindra rehefa mivantana eo, simba noho ny ataon'ny ray aman-dreny. Satria be dia be ny ray aman-dreny manempotra an-janany, manempotra an-janany lasa imposer, na tereny hoe izao ny asa tsy maintsy ataonao, izao ny zavatra tsy maintsy ataonao, maninona ary nataonao ity, ity nataonao an'izao, indraindray lasa sempotra ilay zaza. Ary tsaroako taona vitsivitsy kely izay, nisy tovolahy kely namono tena. Dia rehefa namono tena izy, tsy maty. Dia nitonga tao amiko ilay ray aman-dreniny tovolahy, niresaka tamiko hoe, Pasitera, tena afa-baraka mihitsy aho, tena menatr'olona mihitsy aho, afa-baraka ny dokotera, afa-baraka tany amin'ny hopitaly aho, afa-baraka mihitsy aho. Dia izaho mahatsiaro. Tsy mety izany. Ny fahafaham-baraka anao no mahamaika anao fa tsy ny tsy ny zanakao. Sempotra ilay zaza dia normal izy raha ohatra ka aiza hoe normal, logique izy raha ohatra ka mamono tena. Tsy hoe zavatra mety akory fa tena ratsy izany. Fa satria indraindray sempotra loatra indraindray tsika ray aman-dreny, ny heverintsika fa. Manao izay zavatra tiantsika atao Izy, fa tsy hainy mihitsy hoe mandeha. Tsy hoe izay zavatra tianao tsy maintsy atao anie ataon'ny zanakao e! Ary io tsy voatery hoe amina zanaka ihany aza fa na amina fitaizana maro samihafa mihitsy aza izao, indraindray ataontsika hoe manana be izao, tsy maintsy izao tsy maintsy atao, tsy maintsy izao tsy maintsy atao, tsy maintsy izao tsy, fa tsy izany ny ataoko manana toerana. Lasa terentsika hitovy amintsika, lasa terentsika ny ny vinantsika, ny vision-ntsika, indraindray terentsika ho an'ilay zanakitsika. Ekena mihitsy ny hoe mitaiza sy manabe dia mitarika ny ankizy ho amin'ny mety ho amin'ny fahazarana azo antoka tsara fa izao indraindray sempotra ny zanatsika. Satria misy indraindray misy ray aman-dreny matetika manana personnalité na manana izay maha izy azy hoe aa omaly ianao tsy maintsy hanao an'ity, tsy maintsy hanao pasitera ianao, zanaka pasitera, tsy maintsy manao an'izao ianao satria izao. Dia indraindray tsy izany fa ny ankizy sempotra izy satria samy manana ny nanaovan'Andriamanitra sy ny antsoin'Andriamanitra azy. Ary vokatr'izany dia izao, indraindray tsika ray aman-dreny, na itsika mpanabe mihitsy, indraindray vokatr'izay toetrantsika mahasempotra izay, dia izao, tsy manaiky ny tsy fahombiazan-janatsika isika. Rehefa tsy mahomby izy indraindray dia manao tahaka ilay renim-pianakaviana teo hoe mila finoana. Indraindray rehefa tonga ilay, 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 ilay fahavoazana, ilay tsy mety ataon'ilay dia tsika no voalohany masiaka. Tsika ny voalohany masiaka tena fa maninona natao an'izao, zao ange ny nampianarina anao, avoaka daholo, zao ary ny vola lafo tamin'ny nampianatra anao, lasantsiko nataonao, ny saram-pianarana nataoko taminao, za nanao an'izao, avoaka daholo zany rehetra zany. Malala, tsy zany ange no, zay no ataon'i Solomona ary tsy tsara teto fa tsy zany ange. Tsy tsy hoe satria ataonao daholo zao rehetra zao dia sitraka ilay zaza, lasa manjary, ary io tsy voatery hoe zaza ihany, misy. Misy ataon'ity Françoise Dolto ity hoe complexe du homard. Ny homard dia karazana biby any anaty ranomasina mitovitovy amin'ireny inona izany? Langouste. Dia rehefa rehefa anaty ny homard dia izao rehefa ao anaty rano dia miofo izy izany, izany hoe rehefa kelikely izy miala amin'ilay carapace-ny voalohany iny izy. Amin'ny voalohany izy rehefa kely batiny kely izy dia avy eo miala amin'ilay carapace-ny iny izy. Dia rehefa kelikely maka carapace vaovao lehibe kokoa noho ilay kely teo izy. Izany hoe mandra-pahanirin'ilay carapace faharoa iny dia mipelipelika be ilay ilay zavatra ilay biby io, langouste moa no tenenina azy teo fa tsy tena biby fa mino izy. Dia miketiketsika be izy, miketiketsika be izy ary indraindray ary manaikitra sy ny tahaka izany. Dia hoy ny fahazavan'i Doctor azy manao hoe tsotra be ohatry tahaka ny ny ankizy. Ny ankizy dia izao ao anatin'ny fahazazana dia izao an. Amin'ilay taonan'ny maha adolescent na maha zatovo azy iny, ataonareo hoe adolatsento mba hifaniraka amin'ny fa hifanidy amin'ny hoe adolescent na dia tsy dia mitovy loatra ary, dia amin'ilay fotoana ilay maha adolatsento azy iny, iny ilay tahaka ny tenenin'i Docto teo tahaka anay omar izy, izany hoe miala amin'ilay carapace ilay fahazazana izy dia hiditra amin'ilay carapace vaovao izay anihiny tsikelikely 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 hibeazany hahalehibe azy, ary amin'io fotoana io izy dia izao, indraindray mikomy, indraindray masiaka, indraindray be famaliana, satria mbola mitady ilay identité-ny izy, mbola mitady ilay maha izy azy izy, ka raha vao terenao amin'iny izy dia iny no mahamasiaka azy. Eny, fanabeazana tsotra maha olombelona ihany izany, fa tian'ny Soratra Masina ihany manao hoe ny ankizy dia tsy olon-dehibe kely akory. Izany hoe tsika mieritreritra ny zanakitsika hoe ny ankizy dia olon-dehibe kely, hoe olona lehibe ihany fa kely fotsiny ny vatany. Izay mahatonga ny hoe na ny taonjato faha-19 nanao an'izany, hoe ampanaovina complet kely ilay ankizy. Izany hoe ohatran'ny dada mihitsy izany raha kely dia olon-dehibe fa kely. Izany hoe ohatran'ny iny ihany dia nampanaovina complet, dia nampanaovina nœud, dia nampanaovina kiraro vernis, dia nampanaovina satroka. Dia ilay image an'ilay dadany iny izany na iny aza izany no manjary. Dia rehefa lehibe iny, rehefa ohatra hoe izany ka vavy kely izy dia ampanaovina col Claudine, dia ampanaovina jupe plissée, dia ohatra ohatran'ilay mamany ihany fa kely. Fa izany toe-tsaina izany efa nilaozan'ny toetr'andro tamin'ny andron'ny Botola angaha an! Tsy olon-dehibe kely akory ny ankizy fa personnalité hafa mihitsy, maha izay maha izy azy mihitsy izy, tena manana fiainana manokana mihitsy izy, dia hajao amin'izay fiainana izay izy. Hajao izay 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 maha izy azy zay. Tsy hoe ohatray ihany izy fa kely fotsiny ny saina dia kely fotsiny ny vatany an, dia zao vary ihany no omeko azy an, dia fean'akoho ihany no omeko azy fa fa manana sakafo hafa mihitsy izy, manana fomba firesaka manokana mihitsy izy fa indraindray tsy ekentsika ray aman-dreny izay. Ary dia indraindray dia afaka manala betsaka ny ankizy sempotra. Ary ny tolona aty antenatenan'ny fiainany dia hitanao hoe oh sempotra ity zaza ity, mahery loatra ny. fitondrantsika azy ry zalahy. Tsy ekentsika ilay fivelarana, tsy ekentsika ilay fahasamihafantsika, tsy ekentsika ilay maha izy azy. Indraindray lasa beazintsika ho tonga tahaka antsika fotsiny izy. Ekena ny hoe fitezana mifanaraka amin'ny soratra masina, fa tsy voatery hoe tsy tsy maintsy tonga ohatrany za fa ahoana moa na tonga ohatrany za. Fotoana tahaka hoe adala no mitonga indray, izany hoe tokony hihoatra indray izy, fa tsy tokony hoatra ny an'i zara zao na ny zanaka ramatoa izao, tsy maintsy manao pasitera ve tsy ialahy telo? Sarotra be izany, tsy voatery ho izany ilay fiainana fa mety ho samy manana izay izay hitondran'Andriamanitra azy, ekenao rehefa mitaiza ianao dia ekenao ny ny fahalemena, mitarika ianao, mampianatra ianao fa tsy terena loatra. Satria indraindray misy karazan'olona tena aiza ianao izao, amin'ny firy ianao, nankaiza ianao teo, savaina daholo na telefaonin-jaza na na tsy mahazo miditra ato an-trano raha tsy ankizy ohatr'izao, tsy tsy ma. Indraindray tsy voatery ho tsy tena Ravatomanana mahitsy. Marina fa miaro fa zao manjary lasa raha vao dify ao anatrehanao izy dia zavatra hafa mihitsy. Raha vao esorinao ianao zaka iankinana io ka raha vao zaka miankina aminao izy ka tsy eo ianao. Heverina hoe aza vao mainka izy hihevitra fa zara izy ary aho dia za aza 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 dia aza dia tsindriana, zay no mahatonga teny hoe sakafo, aza dia tsindriana loatra hoe tsy maintsy izao, tsy maintsy minamana amin'ireny ianao, eke, ampianaro izy hoe inona ny antony tsy hizakaizana eo ireny, ampianaro izy hoe nahoana izy mijanona, nahoana ianao no mijanona ao an-tokantrano, nahoana ianao no ampianarina manana fandaharam-potoana, sy ny sisa be. Fa ny fahalalako malala izay ahitsiny ity boky ity, ity tantara ity dia izao, ny fieritreretana koa ny zaza no tahaka ny objet, no tahaka ny zavatra. Raha toa ka mijery ilay mpivaro-tena ianareo an, ny mpivaro-tena dia izao, mivarotra ny tenany. Fa inona ary no tena nahasarotiny e? Ity vehivavy anankiray ity, iza raha mpivaro-tena? Aza tolomina fa ny mpivaro-tena dia mamaky azy dia ny azy vola. Fa ity tantara ity dia manitsy ahy ireo ataontsika hoe olona mivady mampanofa kibo tahaka ny olona hanao zoandreo tiako izao dia tiako antsoina hoe mpampanofa kibo. Raha ohatra ka any ampitan-dranomasina dia ireo izay reny mitondra vohoka karama mère porteuse io nareo dia resaka an-tsaina hoe Eo zany le mère porteuse zay tsy efa misy miandry zany eo manao hoe aiza le le zaza teraka aiza le teraka aiza teraka le zaza kanjo maty le zaza de manjary maninona mampitomany an'ity reny ity de manao hoe tsy noho le zaza fa noho lay vola miditra very ny vola tena very ny vola aleo zany samy tsy manana zay ny dikan'ilay lay anakiroa reo reo mère porteuse anakiroa reo de manao hoe fa nahoana ny ahy maty ny anao tsy maty. Dikan'izany dia izao, anao izany samy tsy manofa samy tsy mahazo vola. Izany hoe indraindray manitsy ny toe-tsaintsika ankehitriny ny hoe oharina amina mère porteuse ireto ireto ity anankiray ity manao hoe aa very ny vola, za bevohoka, za mitondra ny teo, tokony handray karama aho, tokony handray tambiny aho, misy olona mila zany, za mila zany, sy ny sisa rehetra. Tena mampalahelo mieritreritra isika. Izao taonjato iainantsika izao fa ny zaza dia objet, ny zaza dia zavatra. Ny zaza tsy zavatra akory fa ny zaza olona. Amin'izao iainantsika izao dia mifanohitra amin'izany etikan'ny fanabeazana kristiana izany. Indraindray dia omena hanina fotsiny izy, atao toy ny zavatra mekanika fotsiny indraindray. Dia izao, izao no izy e, io ny saram-pianaranao. Aiza ny akanjonao? Efa vita zao io, mbola mosôta io. Aiza ny sakafo atoandro? Jerevo anaty any. Aiza la clé eo ambany tapis? Tonga dia miditra ianao. Dia zay tara kely, dia zay tara kely fa tonga dia hoano ny vary efa fonosinao. Indraindray izay no anabeazantsika azy manaka tahaka ny objet, tahaka ny zavatra afindra eny dia dia tsy manana volonté, tsy manana safidy, tsy mieritreritra izay mampety azy. Tsy mieritreritra tahaka ny zavatra fotsiny izao ary be dia be ohatr'izany ny Ravatomalaza amin'izao taonjato iainantsika izao satria variana miasa ny olona, variana mitady vola ny olona, variana miezaka maka tsikarona dia izao indraindray ny zaza na ny fanabeazana ataontsika dia tahaka ny fanabeazana zavatra tsy fanabeazana olona. Fa ny fahatelo izay asehon'ny tenin'i Joda Masina ity Ravatomalaza dia izao, na ahoana na ahoana dia izao zava-dehibe amin'ny fanabeazana zaza ny famille na fianakaviana. Ary azo lazaina fa raha teo ny dadan'io zaza io. olana, satria ilay ray namaly manao hoe, Ity ny zanako ary ity ny zanako. Fa izany manohitra ny toetsaintsika miala tsiny fa izay no filazantsara. Manohitra ny ahy an, misy zanaka tsy lehibe ao anatina fa ny izany toetsaina eto anaty 21 hoe ah tsy maninona fa rehefa tsy rehefa misy zanaka dia mety e. Tena misy didier Jesoa mihitsy, tsy eken'ny baiboly mihitsy izany. Ianao na dia zaza tsy ao anatina famille, tsy ao anatina fianakaviana, na hoe misy raim-pianakaviana dia mandeha manary an-janany dia tsisy identité izy. Zay. Tsisy, tsisy identité, tsisy maha izy azy, satria tsy ao anatina fianakaviana izy. Zay no mahatonga ny, jereo le raha le anaran'ilay zaza mombamomba an'ilay, tsy fantatra intsony, tsisy identité, satria le ray mandositra, le ray tsy hita, na i reniny tsy fantatra, zany hoe tsy soratra masina ty ravako malala, hoe zany fianakaviana zany dia zava-dehibe. Nampianatra katekomena io maraina io. Satria nadika teny hoe Rainay izay any an-danitra. Andriamanitra dia Raintsika. Fa ny Malagasy ny hafa koa dia tena mahatakatra mihitsy ny dikan'ny teny hoe Rainay izay any an-danitra. Ny vazaha amin'izao androntsika izao tsy mahay an'io satria tsy hain'ny vazaha intsony izany. Izay no mahatonga misy vazaha miteny manao hoe Papa ô any an-danitra, Dada ô any an-danitra. Ka tsy izany ka tsy. Andriamanitra tsy Papa zany. Père Andriamanitra, mazava tsara, misy elanelany io. Tsy hoe dada tsy ohatr'izany intsony. Tsy tsy vakio tsara fa vakio tsara ny teny hebreo. Fa ny teny hebreo dia mametraka an'Andriamanitra ho Ray. Tahaka antsika Malagasy miteny hoe Ray. Fa Ray akaiky anao Izy. Fa ray manana ny hajany izy. Amintsika Malagasy ny mamanao tsy copine nao, ny dadanao tsy copain nao. Fa ny fanabeazana ankehitriny mantsy an, ny dadako ka tena ohatran'ny copain ko mihitsy, tsy lazaiko aminy daholo ny zavatra rehetra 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 rehetra. Tsy copain nao zany ny dadanao. Any aho mamako dia ohatran'ny copine ko mihitsy, tantaraiko daholo ny zavatra rehetra rehetra. Non tsy copine nao zany izy. Mamanao io dia tsy maintsy hajainao. Marina fa mety akaiky ny fonareo, mety mifanakaiky fo, mety miresaka tsara, fa zao rainao io dia tsy maintsy hajainao tahaka ny anajanao ray rehetra. Reninao io dia tsy maintsy hajainao tahaka ny fanajana reny, fa tsy copine io. Ary dia indraindray hoy tsika hoe ny vazaha indray tsy mahazo an'izany. Ny Ntaolo malagasy an, fomba fitaizana dia izao, tia ny ray. Eo ankilany dia miara-mitaiza ny ray aman-dreny ny zanaka ny fianakaviana. Ohatra hoe raha ohatra izany ka lahy kely miteraka dia izao za raim-pianakaviana manana zanaka lahy dia manampy ahy amin'ny fitaizana an-janako ny anadahin-dreniko. Raha ohatra ka manana zanaka vavy aho dia manampy ahy amin'ny fitaizako an-janako ny rahavavin-dreniko. Ny ray aman-dreny taloha tsy nisy nanao éducation sexuelle zany, tsisy nanao tamin'ireo zokiolona ireo. Raha nisy ray aman-dreny nampianarintsika an'izany, tsisy nampianatra an'izany mihitsy na iray aza. Zao aloha tsy maintsy manao an'izany ianao zao satria tsisy manao zany. Fa taloha ny nampianatra an'izany dia iza? Ny rahavavin-dreny no nampianatra an'izany any aloha, ny nièce no nampianatra an'izany, ny reniny, nenitoa no nampianatra an'izany an'ny zanany vavy. Ary ny ara-bahan-dreny no nampianarina an'izany ny zanany lahy. Izay no tonga dia hoe za ve ara-bahan-dreny lahy? Satria ny ara-bahan-dreny no akaiky mampianatra an'ilay zanaka lahy mba izao no tiana antsoina hoe fiainana, izao no fombafomba. Fa ny ray aman-dreny mipetraka tsara amin'ny toerana izay misy azy. Ary izay no mahatonga ny hoe zokibe toa ray. Tsy misy mihitsy ray aman-dreny 40 taona, 45 taona ka hiresaka amin'ny zaza 8 taona. Na dia naterana aza io fa ny zoky no mampianatra an'iny any zandry. Ny ray aman-dreny zany raha natao zoky ny havia nareo aty dia mananatra izy. Zao anaka ny fiainana zao anaka. Dia ilay zoky iny indray rehefa avy eo no mampianatra an'iny ny zandriny. Amin'ny fomba ifankazahoan'ilay zoky sy zandry. Mipetraka tsara mihitsy zay. Zay no tonga ny hoe zoky be toa ray, zandry mahaleo mahalasa. Zay no mahatonga ny Ntaolo hoe tsy misy ny amin'ny vazaha moa zany dia zao hoe mitovy daholo ny zoky sy ny zandry dia lala matoa za fa lala mitovy tsika lala fa ny vanim-potoana malagasy tsy mitovy zany nareo. Ahoana ny itovian'ny lamatoa sy ny faralahy? Tsy neken'ny Ntaolo mihitsy zany. Ny zoky dia nampianatra dia nitaiza dia nivavy dia nanafy dia naninona ny zoky vavy na ny zoky lahy? Ahoana ny itovianao amin'ny itoviana satria ve hoe samy zanaka? Tsia tsy nanaiky an'izany ny Ntaolo. Fa itsika satria tsika efa tratran'ny kolontsaina tandrefana dia hoe mitovy daholo na dia indraindray aza faralahy afaka manao elah ny zoky namana fa tsy nekeny daholo izany fa haravan'ny fiarahamonina daholo izany rehetra izany. Io tsy manao hoe zava-dehibe ny fianakaviana, tena zava-dehibe mihitsy ny fianakaviana ary eto dia izao. Mihazakaraka masina moa dia tsy ekena synode électoral teo dia manao hoe very mipetraka amin'ny tokony toerana hisy azy ny fianakaviana. Fa tsy hoe voky dia matavy tsara ny ankizy dia afa-po. Mipetraka amin'ny catéchomène ny teny manao izao an. Ny 50% ny fahaizanao ihany ny 50% ny toerana misy anao raha be indrindra no mety ny fari-pahaizanao. Dia za zany an nianatra atao hoe manana master na manana doctorat dia izao miteraka tsara amin'ny asako aho na mipetraka tsara amin'ny toerana misy ahy noho ny diplôme, oui marina izay fa izao 50% ihany no mety indrindra be indrindra fa ny 50% no mety ny personnalité-nao. Izany hoe le maha enao anao no hitondra ny fiainanao rehefa avy eo, ao aoriana rehetra. Zay no mahatonga ny hoe eto misy ankizy anankiray ty manana ingénieur, ty manana ingénieur. Fa rehefa jerenao amin'izay amin'ny fiainana dia samy hafa izy tsy mitovy. Satria tsy satria tsy le diplôme fotsiny dia ampy fa le fanabeazana noraisina tao anatin'ilay fianakaviana. Izany dia eo dia tsy miditra eo dia eo dia eo ny diplôme eo fa asaina manao zavatra eny fa nga any am-piasana misy anontany aminao hoe firy ny dérivé ny cosinus x? Tsisy anontany an'izany intsony any am-piasana fa manao ahoana ny fomba fiainanao, manao ahoana ny fomba fitondranao, manao ahoana ny fomba firesakao. Dia izao ny antsasany ihany mety ny diplôme sy ny fari-pahalalana fa ny antsasany amin'ny fahombiazanao amin'ny fiainana mety ny fianakaviana, mety ny fanabeazana tao am-piangonana, mety ny fanabeazana tamin'ny taranaka. Mety ny fanabeazana tamin'ny sehatra maro samihafa misy anao. Izay no mahatonga an'io fahasamihafana io. Zava-dehibe izany ny fianakaviana. Tsy adala akory ny Ntaolo niteny manao hoe, io dia izao ilay mihazo ny vanim-polakana tanana tsara. Dia tsotra be mihitsy. Ary dia marihin'i Solomona eto, zava-dehibe ny ara-bola ny fianakaviana. Fa rehefa ny zaza no tsy lehibe ao anatina fianakaviana dia tahaka izao zaza izao. Maty, sempotra, ary mety ho ho faty zaraina roa mihitsy ary satria tsisy fanilo, tsisy fianakaviana. Dia mamaha olana ry Solomona eo. Mamaha olana ry Solomona, inona ary no tokony ho fiainan'ilay fianakaviana? Dia io tenenin'i Solomona io, andininy faha-26. Namaly izy manao hoe, Omeo, andininy 27, dia namaly ny mpanjaka ka nanao hoe, Omeo mihitsy ny zaza velona. Aoka tsy ho vonoina fa io mihitsy no velona. Inona no nampiavaka azy? Ny fitiavana. Satria namolivony ilay matoanteny hoe nandevilevy amin'ny teny hebreo dia izao, nangotraka tao anaty, nirehitra tao anaty ny fihetseham-pon'ilay renim-pianakaviana hoe dia ho faty ve ity zaza ity? Dia avelanao faty ve io? Tsy maninona angaha fa aleoko velona toy izay maty. Ny fitiavana. Ilay fihetseham-po, ilay fitiavan'ilay vehivavy no nahavelona ilay zaza. Fa raha ohatra ka tsy teo ilay fitiavan'ilay reny dia zara roa izany ilay zaza. Raha tsy teo ny fitiavan-dreny. Dia tian'ny Baiboly ho takatrao dia izao ny ampamaranako, zava-dehibe izany ny fitiavana ao anatin'ny fianakaviana. Zava-dehibe ny fitiavana, vao manana olona velona sy mivelatra sy salama ianao dia ataovy amin'ny fitiavana. Ny mpiara-belona aminao. Ataovy amin'ny fitiavana ny ankohonanao. Ataovy amin'ny fitiavana ny namanao mba hivelaranao. Ray Rakotomalala, eritreretintsika objet kely io, eritreretintsika ho tohatra fiakarana kely io, ataontsika fitaovana kely io. Izany ange ny zavatra hita amin'ny fiarahamonina ankehitriny. Olona mitovy aminao, olombelona mitovy aminao dia ataonao tohatra fiakarana. Tsy mampaninona anao na rava ny fiainany, tsy mampaninona anao izany kely amintsika ankehitriny. Handingana ny olona, fitahana ny olona, tsisy anao mba hahafahako hoe hiakatra na dia efa sempotra aza ny olona na dia efa tsisy fitiavana intsony. Dia tsy gaga antsika raha mahita olona faty hoe faty mandehandeha sanatria izany eny amin'ny arabe. Eny mandeha eny amin'ny arabe ianao dia izao mahita olona mandeha variana. Efa klaxonné ohatran'izao vao mitsaoka io zany teny afovoan-dalana no mandeha fa dia tongotra mandeha fotsiny fa miloko efa tsy eo intsony. Dia mandeha ianao. Eo anao koa ianao mametraka fanontaniana, iza kay ny anaranao? Fa ny anarako dia tsy dia efa reraka, trotraka, makina, satria efa ataon'ny fiarahamonina tsindry hazo lena, ataon'ny fiarahamonina sekta, tebiteby, aiza no andoavana facture any am-pianarana, aiza no andoavana saram-pianaran'ny mpianatra, aiza no ahitana vary, aiza no ahitana fanafody, ilana taxi-be indray, sy ny sisa rehetra, sempotra ilay olona. Tsisy fitiavana intsony. Ry ara tsy mifampiarahaba ndray tsy tsy manana fahalemem-panahy dia hitantsika fa maty ny fiarahamonina. Karakory raha Solomona zany eto raha naka ilay sabatra. Dia izao, te hanao zava-dehibe ny fitiavana izy. Lehibe noho ny sabatra ny fitiavana. Izay no dikany. Ambony lavitra noho ny sabatra ny fitiavana. Tsy ny sabatra akory no ahafahana mamoaka ny marina fa ny fitiavana. Raha mbola alaina ny taratra ao anao fa raha ao an-tokantrano ianao dia mandana ataovy kalainga mihitsy ny zanakao. Hoe tena zava-dehibe mihitsy amiko ny ahafantaranao fa tiako ianao. Dia zava-dehibe ny hivelaranao amin'ny maha olona anao. Ny tari-dalana no ataoko fa izaho tsy mitsara anao, tsy manameloka anao fa mitondra anao amin'ny fahatahoran'Andriamanitra. Mitaiza anao hanao izay haha-olom-banona, hanao izay olon-dehibe fa tsy hanao izay tiako atao. Dia raha tokantrano dia fihino koa ilay vadinao, fihino bebe, fihino dadabe, dia mandehana fihino. Fa ny fitiavana ilay havako-malala no tena mahavelona ny olona, mampisy heviny ny fiainana ny fitiavana. Aza mieritreritra ny olona toy ny objet, toy ny zavatra, ho manipuler-na, atao an'izao, atao izany, fa manimba olona izany. Ary ny olona aterak'izany dia izao, olona mahery setra. Ny olona ateraky ny hoe rehefa avy manipuler-na foana aloha dia izao lasa mahery setra izy, masiaka izy. Fa ekeo ny hoe manabeaza io. Na mitondra fikambanana aza ianao an, rehefa tsapanao fa mitady ho sekotra any dia makà any an-tena fototra. Rehefa mitondra orinasa ianao na mitondra olona ianao na mitondra fikambanana ianao, rehefa hitanao fa sekotra, satria mety hanenjika daholo, fa izaho ry pasitera mety sekotra ny tenako, manoloana ny fo sekotra. Mety hanenjika daholo ny zavatra, hozy pasitera ameo! Sekotra nareo tsy mila tay, dia tsy tianareo hevitra hoe hozy pasitera hoe izao hono e! Dia tsy miady hevitra na dia zavatra efa tokony hiadin-kevitra aza, dia sekotra nareo, dia tsy miverina, dia tsy mitombo, dia maka recul kely ianao. Ataoko manao vacances kely any andafy ianao, avelanao izy ho kely eo, lasa ianao velona izy hiasa irery eo, fa nandray ianao fa rehefa tena terenao sekotra nareo dia manjary tsy mivelatra dia lasa zatra zatra miantoka eo. Ary na ny toeram-piasana io an, na ny toerana hoe dia fantatrao hoe tokony miavaka kely aho eto, tokony tokotokony avelako kely izy, tokony avelako kely kely izy, avy eo izy mba somary haka oxygène kely na zanaka io, na dia kely izay mivady eo nareo ankizy an, dia mba ataovy izay mety izao avy an, sy ny sisa sy avela izy fa tsy ao izany dia ao an-trano ao daholo dia ao dia etsy ny fandriana dada sy neny dia etsy ny hena foza dia etsy ny hena dada dia sekotra nareo mianakavy dia aza gaga nareo ka olona agressif masiaka be susceptible mora tohina mora mitsara tsy mahita afa-tsy ny eo ambany maso ka fa mizara mihataka kely mizara manome aina ataovy hitany fa tiana. Ahoana moa ilay fomba Dia maty Maria teny tamin'i Jesoa tao Kana. Hoy Jesoa, hoy Maria tamin'i Jesoa, Maninona tsy rehefa teny tamin'i Jesoa akory aho? Dia hoy Maria nahita an'ilay maintivainà dia nibitsibitsika tamin'i Jesoa, Zao mantsy e, mihitsy zao Jesoa tena afa-baraka fa fa ataovy izay mety fa tena afa-baraka ilay fianakaviana, asa avy amin'i Maria ve sa avy amin'i Josefa, tena afa-baraka isika fa lany ilay divay. Eo aloha Jesoa, na vehivavy mino fa n'inona akory nataon'i Jesoa ihany ilay izy. Fa izay hitantsika hoe renim-pianakaviana manepotra izay na Jesoa raha te hatratra an'izany, satria isika manana an'izany finoana izany mandrakariva. Dia mandeha koa Jesoa tao amin'ny tempoly dia nihazakazaka Maria niteny tamin'i Jesoa tonga dia nanome morale fa taiza ianao anaka? Ianao tsy niteny taminay akory, nilaozanao nijaly tato am-piangonana ato, fa maninona ato ianao aty? Zao zao zay fahorianay, tapa-bolana zay efa nandeha, lany frais taxi be, lany inona, lany inona, lany inona, madio tsara ilay tantara. Dia ahoana hoy Jesoa? Tsy maintsy mitoetra. Indraindray ry havako malala izay tsika. Mizara ry havako malala manabe ny zanakao ry namako izy. Mandehana mizara fitiavana ny fiainana isan'andro. Sambatra ianao fa nomen'ny Tompo fianakaviana ary izao ny fianakaviana. Ndana mba vonjeo ireny fividim-pianakaviana ireny. Tsy vitanao re izany mitaiza an'io zaza io. Tamin'ny andronay taloha, zay mbola nanao dadabe izay. Dia rehefa tenenina dia antsoina ny dolo ny fianakaviana. Avia aty. Ny dolo ny fianakaviana dia antsoina dia anarina ny fianakaviana. Iza ny azonao anarina amin'izao intsony indrindra? Tsisy azo anarina. Dia tsy maintsy ianao izany no mitaiza ny tenanao. Dia izao, tiavo ny fianakavianao. Tsy hisy mifidy fianakaviana teny amin'ny grande surface. Hoy ny ahy ny fianakaviana ity tena tiako fa fitiavo ny havanao. Ao ianao no tezaina. Ao. Tsika ry Inona no vavaka ataontsika? Misaotra Andriamanitra tsika fa tsy mba zanaka, tsy olona tery ka manao izay hahasempotra ny hafa. Misaotra Andriamanitra tsika fa tsy mba karazan'olona mahery setra ka manao izay hahasempotra ny hafa, manao izay hahasempotra ny ankohonantsika, fa nomen'Andriamanitra fahazavan-tsaina ka afaka mitondra fitiavana. Dia mankatà ny Tompo ianao hoe, Tompo ô, eto an-tranonao aho dia ataovy olona ny fitiavanao. Ka izay olona rehetra mifanojo amiko dia mahatsiaro fitiavana, mahatsiaro fifaliana manomboka ao amin'ny ankohonana. Ny fitiavana no mitondra ny fahamarinana. Dia mivavaha mangina ny havanao. Anjo anatin'izao tononkira ny fiainam-piantranoana Tompo ô, ampaharivo amin'ny fitiavana mba ho sambatra.